Manolotra ny arahaba tompoko. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia noho ny fisian'ity rahom-baratra ato avaratra atsinanan'i Madagasikara sy ity rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ato atsimo atsinanan'i Madagasikara dia ho mora kokoa ny fiforonana orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray saiky manenika faritra maro eto Madagasikara. Mety hanatombo kokoa izay ho an'ny faritra sasany, indrindra indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Misy ny fampitandremana mahakasika ny mety ho fabetsahan'ny rotsak'orana, fampitandremana miloko mavo manan-kery ho amin'ny rahampitso satria mety hanodidina amin'ny 50 hatramin'ny 100 milimetatra ny tahan'ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora any amin'ny distrikan'i Ambanja sy ny faritr'i Sofia. Entanina ny mponina amin'ireo toerana ireo mba hiomana amin'izay mety ho fabetsahan'ny rotsak'orana izay. Entanina foana ihany koa hanaraka antsakany sy andavany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Raha ny endriky ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro manaraka kosa dia saika mbola hahazo orana hatrany aloha manenika ny faritra maro eto Madagasikara afa-tsy ny any amin'iny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary morontsiraka avaratra atsinanana iny ihany no saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hanorana malefaka ny any amin'ny morontsiraka ny faritra atsinanana, Nosy Varika, atsimo atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona kosa any amin'ny morontsiraka ny faritr'i Sofia sy Boeny. Andrahona na andrahona mitsitokotoko fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratr'i Madagasikara. Any amin'ny ilany andrefana sy atsimo andrefana moa dia andrahona vitsy na hibaliaka be ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika hahazo oram-baratra manenika faritra maro eto Madagasikara, afa-tsy ny any amin'iny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana sy ny tendrony avaratra ary ny manodidina ny tapany avaratra Alaotra Mangoro sy ny faritra atsinanana no ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana indray dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 31 degre na 32 degre ny morontsiraka atsinanana, ny ilany andrefana kosa dia eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre. Tafakatra 37 na 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny atitany afovoany andrefan'i Madagasikara. Ny vinan'ny toetry ny andro ny alahady kosa indray ary dia hahazo oram-paratra ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratr'i Madagasikara. Andrahona mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny ilany andrefana sy ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa 14 hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hananika eo amin'ny 36 na 37 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny tany afovoany andrefana sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro ny alatsinainy ary no hamaranantsika sahady dia hitoetra any ny oram-baratra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny ilany andrefana sy atsimo andrefana ary any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny maripana indray dia eo amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 36 na 37 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny Antsohihy, Mampikony, Port Bergé, Maevatanàna, ny atitaniny ny faritr'i Melaky ary ny manodidina ny Miandrivazo sy Malaimbandy. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.